manomboka ny 4 oktobra ho avy zao kosa araka ny tidim-panjakana izay nivoaka dia tsy azo ifohana asikara intsony ireo toerana sokajiana ho toeram-piasana, toerana natokana ho an'ny daholobe ary ny fitateram-bahoaka. Iaran'ny onitra moa ireo izay tratra amin'izany ka enjehan'ny lalàna fanadidina. Manomboka amin'ny 4 volana oktobra ho avy izao araka ny didim-panjakana mitondra ny laharana 520 teboka 126 tsipika 13 dia tsy azo ifohana asikara intsony ireo toerana sokajiana ho toeram-piasana, toerana natokana ho an'ny daholobe ary ny fitateram-bahoaka. Iaran'ny onitra 504 ariary isaky ny sigara iray ary afaka toriana ireo olona izay mandika izany lalàna izany. Efa maro ireo toerana izay manomboka manaja izany lalàna izany na misy afisy anetana nambe sy maro mikasika amin'ny fampiarana azy, anisan'ireny ny hotely lehibe toa ny Carlton. Tamin'ny volana maro vao nahazo an'ilay information dia tsy dia niandro loatra izay fa tonga dia efa napetraka ilay sticker rehetrarehetra zany misy eraky ny toerana rehetra izay sensible public. Raha te hivoaka zareo zany dia tsy maintsy mivoaka dia eo avelany eo ahitana reo raha tsy diso rehefa miditra dia misy toerana hipetrapetrahana eo afaka mivoaka eo zareo. Efa misy ny fepetra manokana napetraka ho fitsonjovana ireo mpifoka asikara. Ho an'ny Carlton manokana dia efa misy ny zaridaina natokana ho azy ireo.